Fofona maimbo sy loto no iainan'ny mpitsangatsangana eny amin'ny faritra sasany amin'ny bord de la mer ny Mahajanga iny. Tahaka ny misy eto ampitan'ny Jardin Filao, miparitaka ny fako, kakazon'ny brochette, baoritra ho an'ny mpivarotra sasany eny amin'ny bord. Tsy lavitra an'io ihany, eo ampitan'ny biraon'ny ATT ny Mahajanga, efa lasa fanaovana maloto tanteraka satria fofona maimbo no manjaka eny an-toerana. Efa misy ny soratra mandrara ny tsy tokony hanaovana maloto eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga, misy ihany nefa ny sasany izay minia manao izany. Marina tokoa fa mikasika ny bord manokana izany dia toerana fitsangatsanganana mahasarika olona maro izy io eto Mahajanga eto. Efa misy ny panneau, efa misy ihany koa ny police municipale miasa manara-maso ny fahadiovana eny amin'ny bord eny. Fa isika zany dia mbola misy ihany minia manao maloto, minia tsy mahalala, nefa izy eny amin'ny bord dia efa misy toerana natokana hanaovana maloto, misy bain douce sy WC public eny anankitelo, misy ery amin'ny espace filao, misy eo amin'ny miaramila ary misy eny amin'ny travaux publics ka manentana antsika izay ato anivon'ny police municipale mba hanaja ny fahadiovana eny amin'ny bord de la mer. Ny zavatra mampalahelo ihany koa dia aoka re itsika vahoakan'i Mahajanga tsy ho apetraka eo anivon'ny police municipale irery ihany izany ny fandraisana andraikitra fa tsika raha mahita izany dia aoka mba hiteny ireny tsy manara-dalàna ireny tsika vahoaka rehetra eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Misy ny sazy mifandraika amin'ny fanaovana maloto eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga, araka ny lalàna navoakan'ny kaominina. Marina tokoa fa misy lalàna mikasika ny resaka fahadiovana. Izay tratra manao maloto izany, mipipi na manao maloto eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga fa tsy eny amin'ny bord eny ihany, fa ny eny amin'ny bord moa no resahana eto dia misy sazy mifandraika amin'izay dia ny araka ny lalàna ao amin'ny arrêté municipal 066/04 dia voasazy mandoa lamandy 5000 ariary ka hatramin'ny 1000 ariary izay tratra. Samy tompon'andraikitra avokoa eo amin'ny fitandroana ny fahadiovana eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga izay.